mpenjim-baovao hafa tanteraka kosa indray nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina ny etsika foire de l'Egypte izay efa nanomboka omaly ary tsy fanara raha tsy ny fahasivy ny volana aogostra ho avy izao. Miisa 20 ireo mpandray anjara mivarotra ireo vokatra avy any amin'ity firenena ity. Fandraharahamanana ny traikefa amin'ny fampiratiana ty amin'ny faritra Afrika, miisa 20 no mandray anjara amin'ny foire de l'Egypte izay nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Hetsika izay haharitra 10 andro eo. Entana maro avy any Egypta no hita eny an-toerana toy ny tapisserie, ireo kojakojan-dakozia samihafa toy ny vilany, ireo menaka sakafo, akanjo, poketra, firavaka. Isan'ny firenena mikambana amin'ny komezay Madagasikara sy Egypta izay manamora ny fifanakalozana ara-barotra eo amin'ny firenena roa tonta. Nahitana fitomboana ny sandan'ny fifanakalozana ara-barotra dia teo amin'ny Madagasikara sy Egypta tamin'ity taona ity izay nahatratra 40 tapitrisa dolara raha 20 tapitrisa ny tamin'ny taon-dasa. Misy ihany koa ny fifanaovan-tsinia tamin'ny fifanarahan'ny firenena Afrika Atsinanana, Afrika Avaratra ary Afrika Atsimo. La signature de l'accord tripartite entre les pays africains de l'Est, du Nord jusqu'au Sud, un marché de 260 millions de frères africains va booster beaucoup les échanges. Afa-po tanteraka tamin'ireo hetsika rehetra efa notanterana teto Madagasikara ny masovo egyptiana Sherif Youssef Aba amin'ny fahavitrihan'ireo malagasy mamonjy ny foire de l'Egypte isataona. Efa nanomboka ny taona 1970 Sherifo no niarany asa i Madagasikara sy Egypta. Anisan'ny manondrana lavanila anitra fatao amin'ny sakafo isan-karazany hazo any Egypta i Madagasikara raha mikasika ny sakafo, ranom-boankazo, menaka sakafo ary indrindra ny lafarina ny tena farany Madagasikara avy any Egypta.